Dwine, dia ni chani masivu Amerikan, nuna nova na nizai fanprati nizai asati teratani Amerikan sukadzino natini matian na injinerian kum nuna kando sarjo. Meloani na tungavani Stephen Alvarez tetu Madagascara maro ni sare fahitany mikasika ny tsingin'ny bemara na zendana azy ny fahitany ilay tontolo ary tsy mampino azy mihitsy hoe zava-misy sy marina. Any ka raha tonga tetu Madagascara izy sy ny mpiara-miasa aminy dia nisafidy ny aka sary tany amin'ny tsingin'ny bemara mba hanambatra ny sary sy anoho izany ho tantara ho fanatanterana ny tetikasan'ny National Geographic. Nandritra ny roa volana ny fotoana nijanonan'izy ireo tany amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Morondaviny. Amin'ny mampaka sary azy, mialohany nitantarany nidian'izy ireo tany amin'ny tsingin'ny bemara, tsy nisalasala Stephen naka sary kely ny olona nanotrina azy. Efa ho difin'ny masoandro tamin'izay, nianika iray tamin'ireo tsinga aho mba haka sary ny tontolo manodidina ary nahita andiana lemiriana anatina ahy. Tsy natahotra mihitsy izy ireo na somary nanansarotra aza ny nijoro teny amin'ny tendro ilay tsinga vitaka ihany naka sary an'ity lemura an'ity. Tafiditra ao anatin'ny fandaharan'asa Art in Embassies ity fampiratiana ny sanganasan'i Stephen Alvarez ity sehatra amelana ny mpanakanto amerikana aneho sy ampiranty ny sanganasany amina masoivo na trano fonena ny masoivo amerikana manerana an'izao tontolo izao. Nanomboka tamin'ny andro ny filoha John Kennedy ny taona 1800 sy arivo izany mba hisian'ny fifangaroana sanganasa tsy mpahaikanto tokana fa maro no mpaka sary ao anatin'ny National Geographic aneho ny talentany. Saingy tamin'ity herinandro ity, andriamatoa Stephen Alvarez aloha izany no solo tenan'izy ireo tonga eto Madagasikara. Sehatra raha hifampitezana sy hifanomezam-baovao eo amin'ny amerikana sy ny malagasy ny hetsika toy izao anasongadinana ny mikasika ny hakanton'i Madagasikara sy ny mazava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny zavaboary malagasy. Aorian' izao fitsidihana izao te hiverina eto Madagasikara i Stephen Alvarez saingy tsy mbola manana tetikasa manokana ahafahany miverina eto. Nambarany kosa fa tsy niavotra ny fahasamihafana ananan'i Madagasikara izay tsy mijanona eo amin'ny lafiny tontolo iainana sy ny zavaboary fotsiny fa eo ihany koa ny vahoaka malagasy izay mametraka ny mahatokana ny Madagasikara.